Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankasitrahana hatrany ny fiarahana ao amin'ny radio mada.com sy tv mada.com. Joseph Ramanakamonjy, mpanao hosodoko malagasy, isan'ireo ikoizana amin'ny talenta nananany. Ny hosodoko amin'ny lamba lasoany tena nampiavaka azy, teknika izay isan'ny sarotra indrindra. Teo ihany koa ny fanehoana ireo endrika mahamalagasy, indrindra fa ny be antitra. Ho fahatsiarovana ny 70 taona nahafatesany dia ampiratiana ao amin'ny kahie mantsahavola hatramin'ny 70 ny volana oktobra izao ny sanganasan'i Joseph Ramanakamonjy, mitondra fanampim-panazavana ireo kodiaran-droa-ravaka, mpiara-miasa amin'ireo mpikarakara ny fampiratiana. Tsy misy hoe lohahevitra fa nezahana mazandro daholo ireo œuvre tratra zany vofita azo angonina amoahana fotsiny fanamafana Joseph Ramanakamonjy. Inona moa ny tena mampiavaka ny mpanao hosodoko iray io? Ny mampiavaka ny Joseph Ramanakamonjy dia ny fanaovany peinture sur soie, zany hoe lamba soie zany. Nanefany ny cuisine izy tamin'izay sehatrazay fanaovana peinture sur soie zay, ary zay zany fanafantarana anazy manerana ny nosy sy any ivelany. Firy moa izy mety hoe sanganasany?